fantrana sy fahasahirana nalalina fanainina tsy sahazaka miantsony rehetra irahina ny 2CO2M solika iakabitika nefa betsaka ny tsy mazava hoy Serge Zafimaova. Tsena andrianjaka isotry fanavozana lalàna mifeny tsena no ampilamina ny disadisa. Misy manam-pahaizana tsy mahalala ny atao hoe fanakorontanana eto Madagasikara, hoy ny lolona teo aloha vaovao Benjamin. Mila miverina mianatra ny famaritana momba izany ny mpitondra sasany eto amintsika satria lasa adika arak'izay saim-pantatra fotsiny izany, hoy ihany ity olona ity. Hatramina mpitandron'ny filaminana mitondra grady ambony aza, toa tsy mahafehy ny famaritana izany, hoy hatrany ny fanamafisany. Zavatra tokony mbola iverenantsika ianarana angamba, ianaran'olona rehetrarehetra, na ny mpailalana, na ny tafika, na ny mpanao politika rehetrarehetra, hoe inona moa ny notion ny mpanakorontana, izy natao hoe mpanakorontana, olona tsy manaja lalàna sa ny vahoaka mitaky ny fahamarinana. Io fona moa ko averimberina hoe tandremo manakorontana, so de tsy azotsika ny dikany hoe manakorontana. Io tokony ianarany rehetrarehetra io, na izy na izy ary mahagaga ohatra ny folo anda indrindra ny gendarmerie tanindrazana sy lalàna, mbola voatazona ve zay devise zay am'izao tanindrazana sy lalàna. Misy fanarahan-dalàna tokony mipetraka amin'ny tokony ho izy ve am'izao, to zay zavatra rehetra miseho na fitantanam-bola. Hitatsika reny rapport ny Cour des comptes tamresaka fitantanana Covid, aiza nandehanany vola, inona moa nanliana madamo Isabelle Delattre, aiza ozy volan'ny feranareo, ka mipetraka ve ny fitantanana ara-dalàna. Zay mahatonga olona rehefa sahirana hoe tsy izitsony ty, ka tokony definisen'ny fitsarana sy ny tafika hoe inona tena notion ty fanakorontanana ty, iza ny manakorontana. Izay mitaky ny marina sy ny zolo no atao hoe mpanakorontana eto Madagasikara, hoy hatrany ny fanazavana. Tsy fantatra mazava na ny boky ny anarana tany ampianarana ve no samihafa, sa ny fomba fijery no inina akipy manoloana ny marina sy ny tena izy, hoy hatrany ity olona teo aloha ity. Vao miteny anao, vao mitsikera ho misy zavatra tsy mety, ianao tao mpanakorontana. Fa le olona manao le zavatra ve mba takisenao mpanakorontana sa tsy mpanakorontana. Ny henoko amin'ny Facebook na ianao manjery hoe anareo ve ananahery ady amin'ny tafika. Sa hoe avaiza moa hitafika io, avy amin'ny vahoakana io, tsy tafy-bahoaka io, fa tsy tafika le manome komandy androany. Manome komandy zany, komandy amin'ny tokony ho izy ve hiaro vahoaka sy ny tanindrazana, zay ny mission ny tafika ine, fa tsy hiaro olona anankiray. Ka raha hiaro olona anankiray izy, olo manome baiko azy zavatra hafa ndray zay, tsy tafy-bahoaka izy am'izay, fa tafika-olona. Fa raha tafy-bahoaka izy tsy mitombona ny fanaovana ny resaka iny. Misy nge nampitondra na filohan'ny republika ianao amin'ny lalàna zany, na iresa-pirenena zany haute trahison. Rehefa anao tratra manao an'izay, niza anao dia azo gadrana. Ka ny filazana hoe iady amin'ny force de l'ordre, iady amin'ny maramila, iady amin'ny folo anda, tsy ny vahoaka, zanaka vahoaka io. Le olona tsy manao fahamarinana ny adivan'ny vahoaka fa tsy ny folo anda. Ary ny folo anda tsy tokony atao fitaovana hanampiretana vahoaka. Niseho natanjaka avokoa ireo mpitondra rehefa mbola eo amin'ny fitondrana teto Madagasikara na tany ivelany, hoy vaovao Benjamin. Nandrefy ny vahoaka tao aminy izy ireo, hoy izy, saingy ny arahandrehetra nahitany ny hafaran'izy ireo. Tsy ny fanrangarangana basy sy tafika no vahaolana rehefa krizy sosialy sy toe-karena toy izao, fa vahaolana sosialy sy toe-karena ihany. Mila mitandrina ny mpitondra manoloana ny vavatsiambina sy ny teny avoaka, hoy hatrany ny fanamafisana. Raha mbola nisy fitondrana mafy indrindra maneran-tany dia ny fitondrana Siriana no tariny Bashar al-Assad, kanefa dia niongana ihany no ny hafarany. Raha nisy fitondrana mafy indrindra teto Madagasikara dia ny fitondrana no tariny Amiral Ratsiraka, saingy indro voaongana izany.
ny olona eto Madagasikara dia manao be mareniny, tsy mifampiainy fa mandrangaranga heriny mpitondra hoy Serge Zafimahova. Mazava ny tenin'ireo ray aman-dreny ka tsy tokony ho be mikondosy be marenina satria firenena iaraha-manana ity ka tokony samy ampandevitra ny ambom-po ary iroso amin'ny fampidiniana sy fampiresahana ny hery rehetra hoy ihany ny mpanao politika Serge Zafimahova. Efa lohalika ny ranompary satria le fanotran'ny vahoaka zay ondry ny fiangonana me mahantra ny vahoaka, efa minapako ny vahoaka ary tsy afaka tsy tenitsony ny fiangonana. Io resaka be mareniny io efa mahazatra koa io eto. Ny filoha samihafa vaongana teto eny, ny filoha Ratsiraky ny roa niongana nisy mafy no zany ve tamin'izany fotoana zany, ary zareo rehefa mitondra be mareniny ohatra ny ankehitriny be mareniny, ka rehefa be mareniny ianao misy fotoana ny zavadretra, tsy zany tena an'io fa atao anatin'ny teny ray aman-drenin'ny conférence épiscopale, misy fotoana ozy ny zavadretra de misy fotoana tokoa ny zavadretra. Ny ray aman-dreny efa miteny rehefa manao be mareniny ianao de misy fotoana tsy maintsy maka fepetra koa ny ray aman-dreny ary mananjanaka be dehibe izy voniny itsangana. Ary rehefa mitsangana tokony mahay mifanajy tsika, mahay mifampiresaka tsika samy malagasy, tsisy mahavita tena rery eto fa sakafo ny dinika de jerevana. Misy olana mila vahana aingana eto amin'ny firenena isorohana ny korontana hoy ihany Serge Zafimahova. Amin'ny alalan'ny fampidiniana ihany no ahafahana miroso amin'izany satria mila ny hevitry ny rehetra ny fanavotana ny firenena fa tsy olombitsy na mpitondra izay efa mampitondra faisana ny malagasy hoy hatrany Serge Zafimahova. Mazava ny andraikitry ny mpitandro ny filaminana miaro ny vahoaka sy ny fananany fa tsy antsy vahoaka hoy ny rodobe ny mpanohitra. Ny mpitondra ihany no mahita atreto fa isy fanonganam-panjakana eto Madagasikara ary mahatazana sahady fa isy korontana eto hoy ihany ny teo anivon'ny RMDM. Raha olombe mipetraka ho ray aman-dreny eto amin'ny firenena dia tsy tokony anao fomba firesaka sy fiteny toy ireny hoy hatrany ny filoha-hevitry ny RMDM androany. Tokony ilaza ny marina amin'izay voalaza fa manakorontana azy ny mpitondra fanjakana hoy Pasteur Edouard Tsarame satria raha ny fanoherana dia fikaroham-baolana no kasaina atao manoloana ny krizy iainan'ny malagasy izao. Ngamba tsy tokony ho fomba fiteny na ny toerana misy azy maharay aman-dreny na ny gradiny mahagénéraly ary na ny mampitandro filaminana azy satria ny asan'ny mpitandro filaminana dia miaro ny vahoaka sy ny fananana fa tsy mihantsy vahoaka hifampitady amin'ny vahoaka. Zaho tsy mbola nahita hoe mpitandro filaminana dia ny vahoaka ny zay tokony arovandray no anovana zavatra ohatran'izany dia gaga hoe mpitandro filaminana antsika no manao zavatra ohatran'izany. Fanonganam-panjakana raha zareo no mieritreritra an'izany fa tsy mbola nisy aty fanoherana hoe tena ndao tsy fanonganam-panjakana fa gaga zay hoe fa maninona ianareo no mandeha lavitra ohatran'izany mieritreritrareo fa inona ny manery anareo ao fa inona ny manakorotana anareo ao nareo milaza misy korotana ino le manakorotana anareo ao tokony nareo mikorotana eo tokony hazava hoe inona le korotana le manakorotana anareo mihitsy tokony hazava mba ho fantatry ny olona hoe zao ne le manakorotana anay le olona fa tsy fantatra ny le izy tsy haiko nareo na misy mahalala zany fa zahay tsy mahafantatra hoe inona reny manakorotana an'reto olona reto mahatonga ry zareo miteny zavatra zao miteny zavatra otra zao fa izahay aloha dia miteny fa hoe ny adidinay amampanao politika anay ho an'ny tandrazanay dia ataonay satria adidy masina ho an'ny firenena ny fanaovana politika dia ijoro ho mpanao politika izahay hitondra ny hevitrinay hitondra ny fiteninay hitondra ny fanitsianay ho an'ny tandrazanay. Tsy hiemotra ny fivoriana mikatotrano ho ataon'ireo filohanany toko politika maromaro ny zoma izao ho hatrany efa namafisana ivoan'ny trano mikatona aorian'ny fionany ka ivoaka izay tenerana tapaky ny rehetra ho hatrany ny RMDM. Eny dikan'le fivoriana mikatotrano dia araka le tenenay zao mikatotrano le izy ka ao mbo tsy ao anaty trano ve ny tokony mahay anazy fa tsy tokony hoain'ny olona ety ivelany fa zay ao anaty trano ihany no mahafantatra le fivoriana mikatotrano satria efa nosafidiana
akatona trano le izy de ao anaty trano zany ny afatarana zay fivoriana rehetrarehetra zay ho hitantsika eo fa rehefa mikatona manko ny trano de mety hivoha io de ny fivoan'ny trano ndray mety ahitantsika azy hoe zao koa ny fivoan'ny fa io tsy maintsy mikatona fa hivoha de rehefa mivoha de hitantsika rehetrarehetra ndray hoe zao ny fivoany avy ao anatin'le trano. Andrasana arak'izany ny fivoaram-baovao. Mibaribary tsy takona fenina famirona makany amin'ny fanjakana tsy refesy mandidi ny mpitondra fanjakana malagasy ankehitriny. Manaprovizany ireo tsy fanarandalana maro niseho tamin'ny fifidianana rehetra ny fanesy hoy ny fanambarana avy amin'ny collective citizen Malagasy World na ny ireo Malagasy diaspora mivondrona ao anatin'ny 2CO2M izay mipetraka amin'ireo firenena demokratika toy ny États-Unis, Canada, Europe, aty amin'ny ranomasimby Indiana ary Australie. Amin'ny mahatany demokratika any Madagasikara tokony ato ary averina ny fifidianana rehefa hita fa misy tsy lavirary na fitsipika iray monja azy hoy ny fanambarana. Mifanohitra amin'izay nefa ny zava-misy ho izy ireo satria ny olona natao anara-maso ny fisotro ny fifidianana indray no ampijirina ponja amin'ny tsaradrariny. Miantso ny vahoaka malagasy na sivily na miaramila, fonksionera na manitra na manana izy ireo hijoro satria tsy sahaza ary tsy rariny intsony zakain'ny malagasy Madagasikara ankehitriny. Very ny asy na maha-malagasy tsy sahazan'ny olona nitady sakafo eny amin'ny dabapako. Tsy mendrika maha olona ny tsy fahazona misitraka rano fisotro madio, fitsaboana, fiainana milamina. Tranga izay ambaran'izy ireo fa fanahinina tanteraka ireo ary noho ny fitiavatena amin'ny mpitondra fanjakana. Loza ho an'ny fiarahamonina ny tsy fisiany demokrasia ka tsy afana maneho hevitra ny kahalalahana. Rarina mitroatra ny vahoaka satria fanambaniana azy ny zava-misy hoy ny fanambarana. Miantso ny rehetra aneo firaisan-kina ny vondron'ireo malagasy miaina ivelan'ny Madagasikara satria aleo maty mitsangana toy izay velona mandadilady hoy ny fanazavana. Tsy mahagaga raha mikoropaka avokoa ireo izay verina ho tompon'andraikitra sy manampahefana eto amin'ny firenena satria mibaribary fa tsy ho tafavoaka raha ny tarimarika sy ny zava-misy ainana ankehitriny no ny solombavambaoaka Fidèle Razarapiera. Mihiba avokoa ny tarimarika izay taratry ny tsy fahombiazana raha ny fanamafisana. Misongadina amin'izany ny tamin'ny famoaham-bola avy amin'ny famatsim-bola avy any ivelany nanomboka ny taona 2024 no makaty. Raha ho an'ny taona 2024 manokana, efa mananika ny 905 miliara ariary ny vinavina ny famatsim-bola ho azo avy any ivelany, kanefa raiky ampy 709 miliara ariary no tafavoaka ny fitondram-panjakana. Tsy nijanona teo anefa fa nitotongany ny 3 volana fahatelo ho an'ny taona 2024. Tsy nisy afa-tsy 907 miliara ariary no tafavoaka, izany hoe ohatra faingo raiky amin'ny 700 tamin'ny vola 520 sy 3 miliara ariary ro no eritreretina fa ho azo. 26 miliara d'ariary tompoko ny tafavoaka, tompoko la tompivana ty tena enjana andrina satria zena anaovana. Oy! Rehefa ataontsika ny salanisan'io raha matoa ministra 0,81%. Tsy tonga 1% avy. Madame ministra, tsy mbola nisotro tiange hatram'izay ny ainany tao anatin'ny 10 taona hoe décaissement antsika financement externe any amin'ny 3000 milliards ny prévision 3265 milliards d'ariary. Io ny taratra sy afahantsika milaza fa ianareo de zao tsy azon'olona antoka afaka potsapotsaka amin'ny fomba firesaka. Tsy matafavoaka vola nareo. Ny antony tsy capable manao dossier aloha ray zay. Tsy capable mitana ny teny nomenareo. Tsy manatanteraka ny zavatra zay fampiresahana amin'ny mpiara-mombonanto. Tsy tafavoaka. Zay le izy. De zao ary mampitahotra anareo de mahatonga anareo miteny daholo le ry miteny daholo hoe tena fa mahalala zavatra ne mihidiny robinet. Tsy tafavoaka tsika ty, tsy zavatra azo atao. Ary tena kenda ho kororoany delona kely sy namany tsika hoe tena hoe tsy afaka mihitsy tena midina mihiba. Taratry ny tsy fahombiazana zao. Efa hitanareo zany le tsy fahombiazana de inona nataonareo? Teti-bola mpanjakana averanga zao ny zavatra mivoaka hoe famatsim-bola avy any ivelany. Eritreretina anosehana ny fanarenana ny lafina ara-toe-karena to Madagasikara de zao ny taremarika hitantsika tao anatin'ny tranokalan'ny ministera ny fitantanam-bola. Inona moa zany? Baraka inge zany. Tsisy ninina azo antena ainany zany. De nareo am'izay no mikoropaka satria fantatrareo hoe tsy mamely ty zavatra ty de tena ho sahirana nareo. Anisany nanamarika ty fitondram-panjakana ity ihany koa ny fandaniam-bola miopapana ho an'ny fitandronan'ny filaminana, izany hoe ny polisy, ny zandary sy ny tafika.
Niainga tany amin'ny 3.7 miliary ariary zany taona 2012 ary efa mananika ny 8.9 miliary ariary ho an'ny 8.2012 izany hoe manodidina ny 7.9 miliary ariary. Vola tsy toko tsy firohana izay volam-bahoaka no atotony saingy mifanohitra ary tsy misy fiantraikany amin'ny zava-misaina ny vahoaka akory ny vola be natokana ho an'ireo mpitandro ny filaminana noho ny fanazavana. Zany ny teti-bola ho an'ny fitandrona fandriam-pahalemana. Mbola misy nikidina ampinina olona 3 matany Ambohibatavo amin'ny 7 maraina amin'ny fanafiana. Mbola mandeha fangoronana charbon an'olona mitrongo voahomana nefa budget nareo 1218 milliards d'ariary 6090 milliards FMG. Orangate fa firenena inona ty misy atsika ty président? Zany budget atokatsika ho an'ny fitandrona fandriam-pahalemana inona ny ataon'le mpitandro filaminana miambina 13 metsy isy angalatra. Mitangorona eo Asorano, eo Analakely. Ariva ny andro modindray. Io nefa budget. Itsika vahoaka mamoaka ny vola io andoavana ny vola io makany amin'ny mpitandro filaminana. Isika vahoaka. Fa le mpitandro filaminana ve tena matsapa hoe misitraka ny 1200 milliards ariary io izy. Raha ny filaharana 2012 navoaka ny Global Firepower dia Egypte no firenena matanjaka ratafika indrindra aty Afrika ary fa 7 maneran-tany. Eo amin'ny laharana faharoa aty Afrika saingy fa 4 maneran-tany Algérie ary Nigeria kosa eo amin'ny laharana fahatelo raha raika amin'ny 30 maneran-tany. Eo amin'ny laharana faharoa amin'ny 30 kosa ny misy Madagasikara fa 30 maneran-tany raha ny filaharana nivoaka. Raha ny fantatra, fepetrain'polo mahery no napetraka nazona moka io filaharana io ho an'ireo firenena miisa 570 maneran-tany. Ao anatin'izany isan'ny miaramila miasa, ny isan'ny fiaramanidina piady sy ny sambo, ny fisian'ny solika natokana natanteran'ny miaramila ny asany ary ny teti-bola natokana ho an'ny fiarovana sy ho an'ny fitaovana. Andaniny anana ny fanjakana 900 sy 10 miliara ariary na 300 tapitrisa euro ireo mpandrara ara-solika no ireo etra sy tamberin'ny bidy ho fampandrosoana ny setry ny solika sy ny fikojakojana lalana. Ankilany dia eo anelanelan'ny 7.7 ka hatramin'ny 7.7 miliara ariary nitrosan'ireo kompani mpanjara solika amin'ny fanjakana miampy 800 miliara ariary trosan-tsoliky ny Jirama mbola tsy voahefa tamin'ireo kompani taray marika tamin'ny taona 2022 ireo. Eo anelanelan'ny 50 ka hatramin'ny 200 ariary isaky ny litatra isam-bolana no fiakarana sy fidina ny vidin'ny solika eto amintsika. Iantra manomboka amin'ny faran'ity volana janoary ity ny fiakarana raha ny vaovao saingy mbola tsisy aloha ny fampidinana satria mbola misavovona ny trosa na an'ny fanjakana na an'ireo mpandrara solika hoy ny mpandinika ara-toekarena Serge Zafimahova. Io miakina amin'ny vidin'ny solika anatin'ny volana efa lasa. Ohatra zany hoe tsika zany zao volana janoary ataontsika hoe ho avy zany volana febroary dia ny solika vidin'ny solika amin'ny volana janoary ity no jerevana le moyenne dia iny moyenne iny zany rehefa avy eo nahitana hoe firy ny mety fiakarany na fidiran'le solika 200 ariary no fiakarany farafahabeany na fidinany farafahabeany zay zany le izy fa misy zavatra ihany tsy mazava amin'ny olona ny tseny raisam-pirenena zany mety hoe midina fa le solika tsy voatery hidina aty Madagasikara ny antony tsotra satria le izy koa misy koa le remboursement le trosan'ireo compagnie pétrolière reo zay zany le izy zany hoe paramètre roa zany no jerevana amin'le vidin'ny solika le fiakarana sy fidinana amin'ny tsena raisam-pirenena fa koa hoe le trosan'le compagnie pétrolière aty amin'ny fanjakana reo zany paramètre roa dia rehefa jerevan'ireo paramètre roa reo tsy hidina zany ny vidin'ny solika. Tsy mbola mazava atreto ireo trosa mifampiditra eo amin'ny fanjakana sy ny ireo kompani solika ho iatrany Serge Zafimahova. Ratsaivina mantsy efa nisy ny tranga fidinan'ny vidin'ny solika teo amin'ny setra iraisam-pirenena saingy isika teto Madagasikara
tsy nampidina ny vidin'ny solika. Mbola misy foana le trosa nefa tamin'ny fidinany solika tamin'ny tsena iraisam-pirenena tena ambany de ambany a ny atsika ny lafo indrindra tamin'ny tsenam-barotra iraisam-pirenena de fanontaniana mipetraka hoe aiza ho aiza tao anatin'izay a le vola le trosa ray zay lafa mifaharomana irana be a de hoe ananan'ireo orinasa mpivarotra solika reo tsika trosa de tsika koa ny fanjakana malagasy zany ny marina manana koa trosa am'ireo compagnie reo ka maninona tsy avoaka zany salanisy zany afatarany hoe iza moa zany ny tena bola misy trosa amin'iza de inona daholo reo trosa reo zay koa mila fantatra fa maninona tsy avoaka mangarahara ary maninona mpamatsy vola ny FMI a tsy mamoaka an'izany mangarahara misy complicité koa ne zany le institution internationale le raha tsy ahivina dia $700 ny vidin'ny baril ny solika maneran-tany tamin'ny fotoam-pitondrana raha valomanana saingy voatazona $2,000 ny vidin'ny 2 litatra ny solika teto amintsika efa tafidina $100 ny vidin'ny baril teo amin'ny setra iraisam-pirenena ny jona 2024 saingy ny araha andrehetra nahita sy ny aina fa $704,000 ny 2 litatra ny solika tamin'izao fitondrana rajoelina izao. Tsy misy izay tsy mikaikaiky manoloana ny fisondrotry ny vidiny entana eny an-tsena rehetra eny. Niakatra avokoa manko na ny vidin'ireo kojakoja ilaina andavanandro, na ny sakafo isan-karazany toy ny legioma, ny hani-kotrana, ny siramamy sy ny maro tsy voatanisa. Ny vary izay foto-sakafo zao dia mananika ny $4,000 ny kilaony ankehitriny. Ity farany izay tena mampikaikaiky any maro. Ny vary sy ny siramamy zao tena hitako lafo. Tsy mety zakaina ko zao miainana dia tsy mety zakaina aloha raha misy anambarana azy dia azo ambarina. Tena sy lahitako. Ao fontony fanjakana zany mba hoe baizerin'ny fiainan'ny madinika misy tena potika misy le madinika. Le zaka zao dia le vidy maro misy tena sy zaka. Dia vidina charbon sy zaka. Charbon dimanjato zao indray manokana fosiny dia vita. Dia zara raha fa mahita ny hoanina androany dia mihinana dia arivany ihany dia matoroky. Sy hitako. Zara raha fa mahita raika poka dia lasa memahiao ny vatana dia memahiako. Tampotra ako. Noho ny fiakaran'ny vidim-piainana arak'izany dia manova fomba fiainana ankamaroany isan-tokantrano mba ahazoana miara mizatra amin'ny fahalafosan'ny fiainana. Ahianarak'izay azo atao ny sakafo hohanina, ho hatrany ny fanazavana ka fitazomanaina sisa no azo ilazana azy. Be dia be zany zavatra tsy maintsy sakrifienao hoe hiadabo-tena an'le. Tokony raha ohatra vienao taloha zany olona efatra mihinana toy 3 kapoaka ohatra. Mety efa raisy tapany aloha ny atao zay zany le izy satria anao tsy maintsy miaina ho an'ny miaina zany tsy maintsy zay dia sy mety eo ny atao magnavatra zany dia mba hoe bazirefo kely aloha le madinika aloha tena marina mitongo zaho moma raha fa sy miboaka agnatin'ny tagno anao zay dia fa sy mihinana anao zay tao agnatin'ny tagno alonao miboaka dia mahita 5,000 dia iny afaka andrahoanao vary. Mahantra ny firenena, mahantra ny malagasy. Ny vahaolana ialana amin'izany anefa mbola tsy voafaritra mazava hatreto. Miantso ny fitondram-panjakana hatrany ny mponina mba hijery azy ireo sy mba hiainy ny fitarainany ary indrindra amahy izao olana ny fidangany vidin'entana andavanandro izao. Noho ny fahabetsahany rotsakorana ny sesisesy vokatry ny fandalovan'ny ledy teto amintsika dia ampy ny rano mampandeha ny tompam-pamokarana herinaratra ao an-dekaleka. Vokany na ato ny fahatapahan-jiro mifandimby araka ny nambarany teo anivon'ny JIRAMA. Mety hisy ihany anefa ny fahatapahan-jiro vokatry ny olana ara-teknika ho hiatran'ny JIRAMA. Ny toto kosa fahatapahan'ny herinaratra izay tety hisotro sy ny manodidina araka ny fanamafisana. Ny fahatapahan-jiro aty aminay dia intelo miverina izy. Amin'ny alina izy eo amin'ny 10 eo ny tapaka. 10 akatra amin'ny 2 eo na amin'ny 2. Dia avy eo indray izy tapaka amin'ny 5 dia miverina amin'ny 7 sasany. Dia manomboka amin'ny 7 indray izy tapaka dia miverina indray izy any amin'ny 12 any ho any.
natapaka na tsy ny jiro sy rano mitovy hatrano ny tombabidiny ataon'ny jirama eny mihoatra amin'ny fandoa mahazatra aza ny fakturany jirama tsy vitan'izay fa raha tsy voaloha anatin'ny feim-potoana nomen'ny jirama dia tonga midiny fotony avy hatrany izy ireo na manapaka ny herinaratra na manaisitra ny compteur araka ny fampilazana ataony ao anaty facture tonga foana fa ny vidiny tsy miova ohatra ny tena tsy ay voaloha ara-dalàna ny anay aloha ny jiro tsy maintsy aloha na tapahany zalara voanina jirama zao raha vao ohatra hoe tarenao na andray andro arany dia efa tonga ry zareo tonga dia manapaka ry zareo nefa izy le manapaka iny misy rehefa miverina any amin'ny jirama iny ao dia misy frais indray avy eo ry zareo mandeha makaty mamerina anazy hatreto tsy mbola nahitana vahaolana maharitra ny famatsiana jiro sy rano manerana ny nosy raha somary iamaivana ny fahatapahan-jiro noho ny fisian'ny rotsakorana dia miamafy kosa ny fahatapahan-drano na dia avy aza ny orana ho an'ny androany ohatra dia tanàna raiky amin'ny fitopolo ny lasibatra fa irano noho ny tsy fahatomombana milina electropompe N1 ao mandro seza faharoa raha ny filazahana zanatsokatra misy tadimy amin'zato saika aondrana ntsokosoko notratehaky ny mpiasa ny fahadiseranana ny tolakandro teo teny amin'ny seranam-piaramanidina ivato mpandeha teratany sy notelo miralany no nitondra ireto sokatra ireto raha nikasa iondrana tamin'ny sidina ET 852 Ethiopian Airlines nandalo tao Addis Abeba ho an'ny Shanghai izy ireo tratra teo amin'ny fitsiriana amin'ny alalan'ny scanner ireto biby saika aondrana ireto izay voarara ny lalàna tanteraka ny fanondrana anazy ankoatra ireo rongonroapolo am'zato kilao sy sokatra karazany radiata misa 420 saika aondrana ntsokosoko ihany koa notratehaky ny mpitandro ny filaminana avy eo amborikadiny Betuka Atsimo ny alahady teo amin'ny PK 82 plus 600 lalam-pirenena fahafolo andohasatra tamy Aso Betuka Atsimo olona misy saroa no fantatra fa atao amin'ny famitorana izay tratra niaraka tamin'ireo entana ireo fa roa andro monja no latsaka ny orana dia toy izao sahady ny zava-misy ety amin'ny fokotany andranomanalina voalohany manasa-dranjo ny rano ety an-toerana dibo-drano avokoa ny arabe ka hatrany anaty elakelan-trano rehetra mampiferotraina ireo mponina ny fivoahana ny trano iny tarainana izy ireo tsy maintsy hatrehina nefa ny fiainana na eo aza izany ohatran'io foana io tsisy miova amin'izao mihitsy ila hatramin'izay dia ohatr'izao foana tsy manamboatra ihany fa ny eo ihany ny eo tena mijaly mihitsy tena mampijaly mihitsy amin'le fitraikany ianao zany tsy maintsy hitsobi-drano foana isako mandeha amin'ity lalana ity mpiakatra ny orana io zany ohatran'le dalina mihitsy zany ny tsisy ohatra hoe tsisy fikarakarana sa hoe ahoana ohatran'ny tsisy mikarakara mihitsy zany hatrambola kely zay dia efa niainano dia zavatra mba misy aty aminay nefa izaka misy fividianana dia misy propagande zay vao misy motopopy tonga eo voatotoina avokoa ny fidiram-bolana ny fahasalamana noho ny rano miakatra ety an-toerana raha ny fanazavana trany manginy fotsiny ny fofona tsy laitra iainana ratsy io rano io satria maloto be io rano io nefa zay zany tsy maintsy mivarotra eto eto zany ny fitadiavanay dia tsy maintsy mitady eto foana zay dia nefa zay tsy maintsy mivezivezy amin'ny rano io satria zay any mipetraka na mitsena zany aloha dia efa tsisy tsena zay satria ny olona na te hipita ety ara dia sahiroboka mihitsiny izy ohatr'izay koa ny eny apita dia ny fahasalamana moa zany mitongotra masaka mihitsy nefa zay tsy maintsy mivoaka mitady foana efa ntaonany maro no tsy nisy mpanavaozana ity lalana ity raha nambaran'ireo mponina hatreto koa tsy misy ny fandraisana andraikitra avy amin'ireo tompona andraikitra raha ny fanazavana trany na ny tompona andraikitra eny fotony zany na ny tompona andraikitra maefa mangataka ny ijerena akaiky ity olana miatra manaina ity ireo voakasiky ny fiakaran'ny rano ary io tena tsy mety aminay satria 2 jours 3 jours dia mamofona be io zao misy lavaka be dia raha sanatria zany misy olona tsisy olona mijery eto dia lasa koa maty raha vao latsaka ao zany zavatra zany tokony mba ho tsapan'ireo olona eo ambony reo fa tsy rehefa iantso anazy hoe avy zay toano dia tonga daholo ireo rehefa anao zavatra nefa tsisy hitana dia anankiray dia efa leo fampandriana drisa le vahoaka aty ambany io zakanay foana na mbola atraty raha ny rano fa mba mila tamberina andraikitra zany avy aminareo tonga fanjakana tsy neto amin'ny fokotany andranomanalina ihany fa ny akamaroan'ireo faritra ivy eto Antananarivo renivohitra dia misedra olana avokoa manoloana ny fiakaran'ny rano ohatra akaiky amin'izany ny eny Andravoangy ny eny amin'ny fokotany Ambohibarikely Anosy Be sy Namontana sy ny maro hafa
traboina manodidina ny arivo rabetsaka ary 700 raha kely no misy ety amin'ny komina Ampitatafika rehefa fotoana ny rotsakorana toy izao. Fokotany telo no tena ratsibatra izany dia ireo mponina mipetraka amin'ny toerana manamorona ny Sisondy. Efa miomana amin'ny fiatrena izany ny komina amin'izao fotoana izao ary efa misy ny fepetra raisina manoloana ny mety ho fiakaran'ny rano araka ny nambaran'ny sampanam-pamantatra ny toetry ny andro ho an'ny eto Antananarivo ireny hoy ny ben'ny tanàna mpisolo-toerana eto amin'ny komina Ampitatafika. Mahazatra koa fa efa miomana foana izahay satria ilay zavatra efa miseho isan-taona dia jerena ny antony mahatonga an'ilay tondra-drano dia efa jereny fotony mihitsy dia anisany mahatonga ny tondra-drano sy mahatonga ny rano tondraka izay ngamba marimarina kokoa dia ny tatatra fandehanan'ny rano efa tsisy lalana ny rano dia tobaka dia efa mikarakara foana ny komina Ampitatafika manadio sy manala fako anatin'ireny tatatra ireny asa andavanandro izany fa tsy hoe rehefa tonga ny rotsakorana vao ikiropaka ianao hianala n'ireny zavatra ireny dia efa médecin après la mort ozy fitenena fa ny eto Ampitatafika efa miomana telo efa bolana meloa dia efa jerena daholo ny olana mety tonga ny tondra-drano ary tsara ny manamarika fa ny efa miakatra ny rano reny rano Sisondy zany ny tena miakatra io dia le trano eny amin'ny toerana iva ny tena matetika tratra satria monzy misy fanorenana tsy ara-dalàna ireny na atao hoe construction illicite efa tamin'ny taona 10 mahery 30 50 taona tany efa nisy ireny dia tsy hita izay anaovana azy dia nekena ny fisiny fa efa mpiomanina sady ireny ro volana melohan'ny fahatongavan'ny rotsakorana dia efa mimana ianareo mamonjy toerana avo rehefa latsaka ny orana dia izany rehetra izany efa mimana ny komina Ampitatafika na ny toerana andraisana n'ireo trabona rehefa vonona. Ivo-toerana telo no omaniny ity komina ity ametrahana ireo mponina voatery ala amin'ny trano fonenany rehefa tonga ny fetra farany amin'ny fiakaran'ny rano izany ho iatrany ny fanazavana. Ny sity fandraisanay hatramin'izay dia sity anankitelo tena tsy mbohatra toerana malalaka izay tany malalaka fa ny olana tamin'izay tany malalaka izay le fitaovana entiny manana tsy misy satria mila tanty dia tsy maintsy mamorona fivoarana WC dia tsy maintsy mamorona rano satria ny rano madio ilaina noho ny fahaseranana amin'izay zavatra izay dia nailika mihitsy izay toerana izay fa nitady toerana trano mafana mampitrano n'ilay trabona dia anisany nanome trano isorona ny sefisisy koa taleny CVG raha ndre maromaro ny fahaleri fa dia efa misy efitrano voaomana amin'izany dia isorona ihany koa ilay fiangonana Mormon filaza azy tsy ndrefa ny komina etsy isorona be dia be ihany koa fa dia efa vonona ny andray rehefa misy trabona tamin'ny herintaona moa izany dia efa toerana andray ny trabona tsy nisy ny olona lamina tsara. Sampana maromaro no tsy maintsy miara-miasa amin'ny komina Ampitatafika rehefa tonga ny fotoana fifindran'ireo voatery mifindra toerana noho ny fiakarany rano ireo, ny mpitsabo, ny mpitandro ny filaminana ary ny fijerena manokana ny rano fisotro sy ny sakafon'ireo olona dia atrehan'ny komina ary mitako fiaraha-miasa avy amin'ireo sampandraraha misy eny an-toerana avokoa izany ho iatrany ny fanamafisana. Tsy mitsamotombo ny fahavoazana vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza Dikeledy tafakatra 3,750 ireo olona trabona avy amin'ny tokantrano 2,750 ao amin'ny faritra Sofia sy Analanjorovo. 4,720 any Diana, 3,303 any Istava. Ankoatra izay, olona 3,700 avy amin'ny tokantrano misy 3,20 no voatery nafindra toerana tany Voimage, Ambolobe, Nosy-be sy Tambava. 3 kosa ireo olona maty. Trano 7,750 no dibo-trano, ka 7,300 no nisy fahasimbana amin'ny ampahany raha toka 120 ireo trano raha vatanteraka vokatry ny fiakaran'ny rano no ny fabetsahany rotsankorana netin'ilay rivo-doza tany amin'ny sisin-dranomasina. Araka ny tatitra navoaka ny teo anivon'ny BRGRC androany tamin'ny 12 atoandro teo. Raha ny famitamba avy amin'ny meteo tany amin'ny 3,700 kilometatra avaratra somary avaratra andrefan'ny Morobe no nisy ny foiben'ny Dikeledy ny atoandro teo tamin'ny 3 ora. 100 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy ary raha natao fitra 710 kilometatra isan'ora manakaiky ny foibeny. Ny kisakany anatsimo izy ka nafaka 13 kilometatra isan'ora. Anondiany anatsimo somary atsimo atsinana nisy manomboka izao ka tombalana andalony manodidina ny 200 kilometatra
miala ny morontsiraka tsy mandrefana raha mpitsolakandro sy alina amin'ny tanjaka rivotoza mahery vaika 520 km isan'ora ny rivotra iaraka aminy mety hitatra amin'ny morontsiraka tsy mandrefana ny tafio-drivotra hoentiny tombana nitondra rotsakorana betsaka ihany koa izy izay efa tafakatra 20 mm ao anatin'ny 420 ora mandritra ny fandalovany ka mety hiteraka fiakarany renirano tondra-drano amin'ireo toerana marefo rano-trampo sy fiotsahan-tany nahazo fampitandremana miloko maitso ny distrika sy faritra androy morombe toliara voalohany sy faharoa sakara betukatsimo ary ampani tombana na ho betsaka ny rotsakorana atratra 50 hatramin'ny 90 mm ao anatin'ny 420 ora amina toerana sasany ato amin'ny nosy atao anatin'ny 3 andro avy nahazo fampitandremana miloko mavy morombe atsimo atsinana ny fitovinany ary ny ilany atsinana ny faritra matsatra ambony ho an'ny rampitso alarbi 20 janoary disadisany sampivarotra nisy tetỳ amin'ny tsenandrianjaka isotry nisy tranombarotra voalazan'ireo mpivarotra andaniny fa niorina tamin'ny fomba tsara-dalàna manko tetỳ raha ny lalàna komuna tsy tokony isy fanorenana tsara-dalàna intsony etỳ amin'ny tsenandrianjaka isotry hoy ny fanamafisan'ireo mpivarotra sy ny fikambanan'ny mpivarotra tsy mankatony fisian'ireo tsen'ireo tsena ao anatiny zany tsy manaiky mihitsy fa sorona le tsena no le président nametraka anazy teo président tsena re lasa miteraka disadisa ihany koa zany amin'izay sampivarotra rehefa maninona ny misy anio sy ny ohatran'izay zay zany no anton'le hetsika fitakiana mba hanasorana an'ireo tsena zay satria fantatra fa miorina tsara-dalàna izy ireo tsara-dalàna io satria tamin'ny fotoan'androny zany nisy fotoana mahity itseny ity dia rehefa mahity itseny ity dia namoaka arrêté municipal ny be ny tanàna tamin'izany tsy azo ataony manao fanorenana na amin'ny endrinina na amin'ny endrinina tato amin'ity toeranyity fialonana eo amin'ny sampivarotra sy fanasoketana ny lehibe ny tsena no ataon'ireo mpivarotra sasany hoy indray ny fanamafisan'ireo mpivarotra ankilany mankatoy ny fivarotana ny orona nitarika fifampitoriana teo amin'ny rotota manko ity disadisy ity araka ny zavatra misy zany eto amin'ny tsenan'andrianjaka isotry dia raha malala tokoa disadisa misy satria ho anay mpivarotra zany dia misy zany ny mpivarotra sasatsasany vitsivitsy milaza tsy hoe misy tsena miorina eny amin'ny lalana nefa tsy misy zany ary ahita maso tapoko tapirenena fa fandingana tsotro zao ary fipetana tokony andraikitra ato amin'ny tsena zany zavatra zany tokony andraikitra eto zany dia miasa tanteraka mihitsy tena miasa fa misy ihany le mandainga lainga milaza zao no fialonana sy ny fantatra tsony na misy politika ao ambadika zao na inony zay zany zavatra misy eto mitaky ny fanovana lalàna amin'ny fenitsena eto isotry ireo mpivarotra ireto raha ny fanazavana dia efa ny taonany maro no tsy nisy fanavaozana ny lalàna ny tsena kanefa mbola miatra amin'izao ka mitarika disadisa eo amin'ireo samy mpivarotra mpivarotra ny mba ampiantonana n'izay didy zay na hoe anafoanana azy mihitsy fa tsy nahazo valiny dia niova indray ny be ny tanàna dia mbola nangataka ihany zay fa tsy nahazo valiny hatramin'ny androany dikan'izay tsy azo atao mihitsy zany le manao fanorenana raha araka le didina voaka ny komuna nefa ny akory ny agagalay fa misy fanorenana miorina foana ary indrindra ireo zany eo ambavalalana mihitsy dia manelingelina ny fitateran'entana zany reo fivoan'entana sy ny famohan'entana ato anatin'ny tsena tahorinany ororitany nanana tanjaka teo amin'ny enina faingo valo tamaritra frigidaire nisy eo tany atsimo andrefany Japon dinanay nisina tsunami zareo japonais ka nanao filazana fampitandrema no maly alatsinainy niteraka tsunami madinidinika teo amin'ny 20 cm teo ny ahavo ny ororitany omaly io raha ny vaovao hatrany tamin'ny 7:20 minitra orany Japon sehon'ity ororitany tany amin'ny 12 km miala morontsiraka Miyazako fatra Kyushu araka ny fanazavan'ny fitoerana amerikana amin'ny sahanany geofizika na ny USGS nampitandrina ny vahoaka ny fanjakana japoneny amin'ny tokony alana amin'ny faritra manamorona morontsiraka satria mety iseho amin'ny fotoana tsy voafetra ny tsunami araka ny vaovao hatreto mbola tsy nisy vaovao nivoaka momba ny vokatry ity ororitany ity fantatra kosa nefa fa mihetsika iny imbalinjato sy arivo isa-taona ny tany any Japon izany hoe 20 isanjato ny ororitany maneran-tany dia any Japon avokoa ny ororitany isan'ny mafy
nisy eo tany antoerana dia izay nitranga voalohan'ny volana janoary 2024 tany noto nanana tanjaka 7.5 ao marché frigidaire ary namoizanain'olona 770 fa ny tena mafy indrindra dia izay nisy eo tany amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Japon 1 martsa 2024 nanana magnitude 6 tamin'ny marché frigidaire ka olona 2 alina no maty sy tsy hitapopoka tamin'izany.